Itel manolotra ho anao ny logité. Itel série 16 selfie ia ho antsika rehetra tsara kokoa noho ny hafa. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia manolotra ho anao ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampivelona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy manolotra ho anao ny logité. Roapoltaonany kolokoloana ny zanatsika. Patapon manolotra ho anao ny logité. Efa eninjato ariary zao singa ny iray Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez Le CNAM vous présente logité. Apprendre CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Ny dentifrice en shore manolotra anao ny logité. Dentifrice en shore, nify salama, fiainana salama, amin'ny vidiny arivo ariary. Paperline, le choix de votre succès. Mitsidika ny tokantranonao indray tompoko lasy tompoko vavy amin'izao alina izao ary manasanao anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany atotranao avy hatrany ary ny lohatenim-baovao izay nisongadina tamin'ity androany ity. Paperline, le choix de votre succès. Omaly alina ary no fantatra fa namony ainy ilay zazavavy kely 7 taona voalaza fa niatra ny fanolanana araka ny vaovao voaray avy amin'ny polisim-pirenena. Fantatra ihany koa fa io tolakandroa dia efa voasambotra ilay voaroiro ho navandoza. Mifanesesy ny lozam-pifamoivoizana ara-kodiaran-droa ny farany herinandro lasa teo olona 9 no maty sy tradrano vokatry ny fianjerana mafy na ny fifandonana amin'ny fiarakodia. Fitoriana telososana no natery ny antoko politika madio na ny APM teny amin'ny Bionco io atolakandro io. Fitoriana izay mangataka ny anaovana fanadihadiana lalina ny ministry ny atany amin'izao fotoana izao dia Andriamatoa Tinarivelo Razafimahefa no ireo raharaha izay nambara ny mpitory fa misy ifandraisany amin'ny kolikoly avokoa. Anisany hoarantsika ihany koa fa dia manahy amin'ny tsy antotosana ny lalao ifanandrina ny Bariany Madagasikara sy ny elefanta avy any Côte d'Ivoire ny mpanazatra Nicolas Dupuis raha nanao ny fanambarana tao amin'ny RFI tamin'ny farany ny herinandro iny. Anisany ireo stationa-baovao arahanao ato anatin'ny logité ireo ary dia mbola anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Isaina no mahazava baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara trany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Anomboantsika ny vaovao io ny eo amin'ny trangam-piarahamonina omaly alina no fantatra fa namony ainy ilay zazavavy kely 7 taona voalaza fa niatra ny fanolanana. Araka ny vaovao voaray avy amin'ny polisim-pirenena, niteraina tamin'ny ray aman-dreny no marary andoha sy marary kibolava ilay zaza. Taorian'izay dia noentina tany amin'ny toeram-pitsaboana ka tamin'izay ary no nahafantarana fa voaolana ity fanikely. Navoaka ny polisim-pirenena io tolakandro ihany koa fa efa voasambotra ilay voaroiroy ho navandoza ary dia hoentiny Ainarabarosoa sy anjarakotony rainy amintsika ny Antsipriana izay vaovao izay. Ny paritaka teny amin'ny tambazotra an-tserasera Facebook, herinandro vitsy lasa izay ny sarin'ny Tiffany. Zazavavy kely 7 taona voalaza ho niara-ny fanolanana. Nitaraina ho marary kibo sy marary andoha lava tamin'ny ray aman-dreniny izy ka nentiny farany tany amin'ny mpanao ody gasy sy teny amin'ny CSP2 araka ny fampitam-baovao avy amin'ny polisim-pirenena. Taorian'izay, tsy mbola nety sitrana i Tiffany ka teo vao nahiditra hôpitaly indray teny Bevelantanana. Teny no nahafantarana fa niara-ny fanolana tokoa ity zazavavy kely vao 7 taona ity. Tsy nahazaka izany anefa ny vatany ka izao namony ainy omaly alina izao ilay zaza. Nanokatra fanadihadiana avy hatrany ny avy eo anivon'ny polisim-pirenena raha vao naray fitoriana mahakasika io fanolanana io.
io tolakandro io araka izany no namoaka fanambarana izy ireo fa voasambotra teny Anosibe ny lehilahy iray 40 taona voaroiroy nahavita ny fanolanana ny Tiffany. Tao anatin'ny famitorana ihany koa no nahafantarana fa efa nisy olona miisa 2 tamin'ireo fianakaviany akaiky no saika niara ny fanolanana nataon'ity tovolahy ity. Nandeha hevitra manoloana ny trangana fanolanana ny fanesesy tato ho ato ihany koa ireto ray aman-dreny vitsivitsy tafaresaka taminay androany ireto teny an-dalana. Milaza ho matahotra izy ireo ka nandray fanapakevitra ny anamafy ny fiarovana sy ny fiambenana ny zanany avokoa. Tokony homena sazy faran'izay enjana ihany koa izy ireo ireny mpanolana zaza tsy ampy taona ireny. Dia anarina tsara tenenina mihitsiny izy mba tsy ho arebireben'ny olona. Indrindra le any am-pianarana dia tsy avela hoe rehefa mirava dia midia aingana fa sao dia misy mandrebireby any ianao. Manao devoir dia rehefa vita ny devoir dia mody ao an-trano ihany fa tsy mandeha mivezivezy lavitra be any fa eo an-tokotany eo ihany no lalao. Tenenay aloha tsy mandehandeha lavitra mantsiny. Mamanay ao zao izy napetsaka ao rehefa mandeha manasa-lamba aty aho tsy avelako mivoaboaka ao izy. Mamanay no mitazana anazy ao dia sanjanay miambina anazy rehefa mbola tsy mamanay le mandeha miasiny mantsy fa tsy mivoaka ao izy. Dia tsy maintsy ramena ny sazaza anazy izy satria tsy mety le manao toetra ratsy amin'ny ankizy ohatran'izay ka tsy mety mihitsy. Dia atolotra manam-pahefana izy dia le manam-pahefana koa ngendray ohatrany hoe tsy arakaraka le zavatra atao fa rehefa avy eo ohatrany vita ho azy fotsiny le zavatra ataon'le olona. Aloha izy efa ezina mihitsy ka draina mihitsy ny olona manao ohatr'izany ka. Mena ny saza tokony saza anazy izy ohatry hoe gajaina izy na hoe tonga dia vonana mihitsy. Araka ny antontanisa azo avy amin'ny polisy-pirenena amin'ny sanany Ady Elokabevava hatrany nandritra ny volana Aogositra fitarainana miisa 3 no voaray mahakasika ny fanolanana. Ny 12 tamin'ireo 5 hatramin'ny 14 taona, ny 17, 15 hatramin'ny 17 taona, ny iray 17 hatramin'ny 14 taona ary ny 5 tamin'ireo 15 taona no mihoatra. Nandritra ny volana septambra kosa dia nitombo 30 indray ireo nametraka fitarainana ho niaran'ny fanolanana. Ary farany tamin'ny sabotsy 30 oktobra teo ihany koa vao nisy vehivavy iray nametraka fitoriana fa milaza ho nisy nanolana teny anivon'ny polisy-pirenena CSP2 Ambohijatovo. Tamin'io fotoana io anefa dia tratra ilay voaroroy ho nanao izany. Ity farany izay voasambotry ny polisy teny amin'ny faritra Ambanidia sy ny manodidina no niresaka fanendahana. Ka noho ny tonga tao amin'ny komisaria anaovana fanadihadiana dia nifanaritra tamin'ilay vehivavy milaza fa voaolana ka niraisi-potsiny ilay lehilahy 15 taona. Fa mifanesesy ny lozam-pifamoivoizana ara-kodiaran-droa ny farany herinandro lasa teo olona 9 no maty sy tradrano vokatry ny fianjerana mafy na ny fifandonana amin'ny fiarakodia. Sosikevitra avy amin'ireo mpampiasa moto ny tokony hanomezana fanomezan-dalana manokana na permis ireo karazana moto rehetra. Ilaina ihany koa ny fanajana ny lalàn'ny fifamoivoizana. Manentana ireo mpitondra fiara sy moto ny avy amin'ny ministeran'ny fitaterana mba hanaja ireo fihetsika tokony atao sy ireo loza mety ateraky ny tsy fitandremana dia hoentiny fenoaja Arianna sy Stéphane Rakotomalala amintsika ary ny antsipriany izay vaovao izay. Olona 9 tamin'ny faran'ny herinandro teo no maty noho ny lozam-pifamoivoizana, ny fandonana moto sy fiarakodia. Nahafantesan'olona roa ny loza niseho teny amin'ny fiantsonana taxi be teo Ankadindramamy ny zoma lasa teo. Ny fandona tamina fiara sprinter iray ilay moto nitondra lehilahy sy vehivavy. Maty teo ny hoe ilay lehilahy raha toka tany amin'ny hopitaly no namony ainy ilay vehivavy. Ilaina ny fitandremana dia amin'ny andro alina laza no mampiasa lalana araka ireo mpampiasa moto. Ao aloha zany le misy le hoe tia mitrivatrivana. Nefa ny misy koa mety hoe na mitandrina renao zany dia mety hoe avy amin'le fifamoivoizana satria hoe tômôbila na olona miampita tampoka no mety hoe hitrangan'le loza. Le zany aloha zany tsy maintsy hoe mampatahotra fa ianao kotsiny na le moto zavatra tsy maintsy hoentinao isan'andro. Dia tsy maintsy ianao miezaka mitandrina zany ianao hoe satria raha mitandrina ianao na misy ary ny loza mety hoe mba tsy dia grave kokoa zany. Mba afaka misaina kokoa ianao raha hoe misy loza ao anatin'le fitandremana. Tokony ho ara-dalàna ihany koa ny fitaovana ampiasaina mba entina hisorohana ny loza
tokony manana fahazondalana avokoa ireo moto rehetra ary mahafeno ny lalan'ny fifamoivoizana ny mpamily moto. Raha ny tena marina aloha za zao tsy dia mampiasa rétroviseur efa zatra an'le mitodika nefa raha ny tena marina nge tsy adala fa zana anao an'io tokony zany mandeha foana misy an'ireny. Fifamoivoizana eto amintsika lalana aloha ratsy rehefa any amin'ny lalana tsara dia mandeha mafy, lalana tery nefa dia mandeha mafy ihany koa nefa lavadavaka etsy sy eroa mety hiteraka accident. Dia koa le tokony hanana permis daholo zany ny olona mitondra moto fa eo an'le tsy fahaizana kody koa indray. Zany hoe tokony alala kody daholo zany fa tokony zany tokony alala kody daholo mitondra moto satria tsy fahaizana kody indraindray dia trifatrifana koa dia matetika mantsy ny olona rehefa le mitondra moto dia ny lohany fotsiny navoaka nitodika makany arina tokony zatra mijery fitaratra eo aloha izy dia tokony ilaina rétroviseur. Nahafaty ireo olona hafa ireo kosa ny etraketraka ireo fiarakodia indrindra ireo taxi be mifanenjika toy ny teny Ambotrimanjaka, Akadimbahoaka, Andavamamba ary teny amin'ny Diga. Manentana ireo mpitondra fiara sy moto ny ministeran'ny fitanterana amin'ireo fihetsika fitandremana ohatra ny fampihenana ny hafainganam-pandeha rehefa miditra amin'ny tanàna iray ary ilaina ihany koa ny mampaneno anjomara. Eo ihany koa ny fanaovana ceinture de sécurité na casque ho an'ny mpitondra moto. Misy ihany koa ireo fihetsika tokony tsy atao mba entina misoroka ny loza tahaka ny tsy fisotroana toaka raha toa ka hitondra fiara na moto na tsy fampihana torimaso. Vaovao mahakasika ny fivoarany tsy mikaretina coronavirus kosa indray miverina amin'ny onja faharoa ny Covid-19 amin'ireo firenena afrikanina sasany raha toa ka tsy mbola mampiseho izany kosa ny tarehimarika eto Madagasikara. Tsikaritra tao anatin'ny 2 herinandro fa niakatra ny isan'ny olona izay fantatra fa voan'ny Covid-19 raha ny teto Madagasikara manokana. Miagoragora nefa etsy andany ny fanarahana ireo fepetra isorohana mety hiparitahan'ny Covid-19 raha eto amintsika manokana dia ho arahantsika ato anatin'ny sariny Rivoninirina Tekaleony Antsipriana izay vaovao izay. Firenena sasany ao Afrika amin'izao fotoana izao no miatrika ny onja faharoa ny Covid-19. Isan'izany Kenya izay nahitana fiakarana ny isan'ireo tranga vaovao marina. Namerina nanamafy ireo fepetra noraisina mahakasika ny Covid-19 ny fitondram-panjakana ho Kenya ho an'ny Madagasikara manokana. Miagoragora tanteraka ny fanarahana ireo fepetra sakana rehetra hatramin'ny nivahan'ny fihiboana. Tsikaritra ho vao maika tsy misy ny fanahiana amin'ny iverenan'ny valanaretina hatramin'ny nanafoanana ny ameana ara-pahasalamana tapabolana lasa izay. Raha amiko aloha tsy haiko hoe ina fa dia efa hatrena aloha izay eo dia ohatrany hoe efa sy verina intsony io. Izay aloha ny fahafantarako anazy. Ny fieritreretako za rery manokana dia efa soa amin'izay sontsika. Tokony tsy possible intsony aloha raha ohatsy ny amin'ny tena izy satria efa mifarana ny izy miankina an'le fifamoivoizana ihany dia le fandehan'le ihany. Tsy mitsahatra mihamaro ireo tsy manao arivava, mahalana ihany koa sisa no ahitana olona mampiasa ny gel hydroalcoolique eny an-dalambe ary tsy misy intsony izany ho an'ireo fiara fitateram-bahoaka. Ny herinandro lasa teo no niverina nanao hetsika fahobe ny avy ao anivy ny fitandrona ny filaminana sy nametrahany komina Antananarivo renivohitra ny fanapahana tsy maintsy anaovana arivava. Ireo tena matahotra ny aretina sisa no mbola manaja ireo fepetra napetraka hatrany am-bolohany. Tokony tohizana foana zany. Fa raha ohatra ny ho anahy manokana zany zao ny kasibosiko isan'andro ato anatin'ity fa ilay izy mbola nisasaina dia tsy tonga aketo izany amin'izao. Fa ilay izy raha tokony izy tohizana foana zany ny fanasana tanana, fanaovana aritava. Ny ohatra hoe ny salle de conférence zao 200 no dia tokony hajaina foana zany izay zavatra izay. Tsara zany hanohizana an'ilay hoe mbola barazena aloha zany sy hitana avy any ivelany mba tsy hiditra zany satria ny avy any ny tena fototra ilay aretina zany hidirany eto amintsika. Dia ny torohevitra angambany hoe aleo mba hity foana aloha zany io zavatra io. Ohatran'ny olona rehetrarehetra eny za aloha manana tahotra fa betsaka ihany olona hoe misy ny olona tsy matahotra fa raha ohatra aloha za tena matahotra gripa ara-zakako. Raha ny fiverenan'ilay aretina dia tena zava-doza ilay izy. Dia tokony hoe miverina ihany aloha ny ameana na tsy ao anatin'ilay fihiboana ary mba tokony hitandrina ihany aloha ny vahoaka zany le tsika tsirairay zany tokony mba hitandrina ihany amin'ilay aretina satria ilay izy tena hitantsika hoe zava-doza ilay izy.
tsikaritra tao anatin'ireo herinandro fa niakatra nisan'ireo voatily favoan'ny Covid-19 eto Madagasikara. Ny sabotsy lasa teo izay mahatratra 370 ireo tranga vaovao. Ny 420 ny volana oktobra kosa izay nahitana olona miisa 750 voatily favoan'ny Covid-19. Hatreto tsy mbola voafeny aretina ka atahorana ny mety akarany antontanisan'ireo voan'ny Covid-19 eto Madagasikara raha tsy misy fitandremana raha jerena ihany koa ny kisarisary maneran-tany. Fa fitoriana telo sosona no natery ny antoko politika mandiona ny APM teny amin'ny Bionko io atoandro io fitoriana izay mangataka ny anaovana fanadihadiana lalina ny ministry ny atany amin'izao fotoana izao Tiana Arvelo Razafy no ireo raharaha izay nambarany Babara Kotoarso fa misy fandraisany amin'ny kolikoly avokoa. Tafiditra ao anatin'izay ny lisy-pifidianana feno osoka tamin'ny taona 2012 eo ihany koa ny raharaha 20 miliara ariary izay nanesorana ny ministry ny fanabeazam-pirenena tamin'ny fotoan'androny sy ny nanangadrana. Olona vitsivitsy ary farany raharaha fifidianana écran plat tamina alalan'ny famatsim-bola ho an'ny CCO izay nanononana ny anaran'ny ministry ny atitany hatrany ary dia hofitinina amintsika ny antsipriany izay vaovao izay miaraka amin'ny Rindra Tahiry sy Dolphe Farakotiniaina. Tonga nanatitra ireo antotan-taratasy 3 karazana mirakitra fitoriana ireo raharaha mifandray amin'ny kolikoly izay nafapana tato anatin'ny fihiboana ny APM antoko politika madio. Ny ministry ny atitany Razafy Tiana Arvelo no nangatahan'izy ireo anaovana fanadihadiana lalina noho ny raharaha 20 miliara ariary tamin'ny alalan'ny fifidiana vatomamy teo anivon'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena. Raha ny fanazavan'ny Babara Kotoarso dia nisy ny fankatoavana avy any ambony vao azony rosoana ny famoaham-bola. Tompon'andraikitra voalohany teo anivon'ny CCO ny ministry ny atitany ka tsy afa-miala raha ny fanazavana. Torak'izany ihany koa ny fifidianana entana ho fampitaovana ny CCO teny Ivato izay mbola nahazoana pirofo mahavoasarinitra ny ministry ny atitany hatrany ihany koa niaraka tamin'ny vadiny. Fitoriana fahatelo farany izay miverina ny amin'ny taona 2012 nandritra ny fandrafetana ny lisy-pifidianana ny hatrehana ny fifidianana filoham-pirenena. Raha tsorona zany ty teboka voalohany ty dia tao anatin'ireny fifidianana ny fanesy teto amin'ny fitany sy ny firenena ireny dia nisy ilay resaka laharana karapanondro miverimberina nambarana Andriamatoa Thierry Rakotonarivo filoha lefitry ny Suenia teo aloha. Ny dikan'izay zany dia zao ny Suenia no mikarakara ny lisy-pifidianana, ny ministeran'ny atitany kosa no mikarakara ny karapanondro ka matoa zany misy karapanondro miverimberina tao anatin'ny lisitra dia mamofofona kolikoly zany ny amin'ny hoe iza no nividy an'iza mikasika an'izay karapanondro miverimberina izay. Tapabolona tao ohatrin'ny nanafoanana ny amy anara-pahasalamana no nanapa-kevitra fa anatitra ireo fitoriana ireo ny APM. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny hatrany dia efa tokony tsy hanana olana amin'ny fanatanterahana ny fanadihadiana ao anatin'ny fahalalana intsony Bionko tao anatin'izay nanafoanana ny amiana izay. Amin'ny maha-olom-pirenena mandoa etra dia mahatsapy izahay fa volam-bahoaka nahodinkodina raha misy fanodikodonana ao anatin'ity fanadihadiana izay angatahanay fanokafana fanadihadiana ity. Volam-bahoaka nahodinkodina eo ihany koa le hoe ny vahoaka mahantra no atao fitaovana azahoana fambatsim-bola be avy any ivelany dia izay tokony mahasarotiny anay atao anatin'ny antoko politika madio mino somananteny izahay fa tena manana azon-damosina Andriamatoa Tale Général ny Bianco mino somananteny izahay fa tsy misy ny tsindritsindry amin'ny mahabrao eo tena miady any kolikoly any Bianco. Akoatra ny teny Ambobao dia isana metrahan'ny APM adika mitovy tamin'ireo fitoriana misa 3 ireo ihany koa ny teo anivon'ny PAC, ny Samifine ary ny CSI. Ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tahaka izao kosa no anisany mahabe ny fako miparitaka indrindra eny anivon'ny fiarahamonina eny. Mitarika sy mitondra aretina samihafa nefa ny loto sy ny fako ary dia isan'izany ny pesta. Tamin'ny 20 oktobra lasa teo izao no nisy tovovavy kely 12 taona namony ainy vokatry ny aretina pesta tany Anzorbe fa nefa ny amin'io zany ireo olona maty ny pesta tamin'ity taona 2022 ity raha araka ity vaovao izay entiny Aina Rabarso sy Anja Rakotonirainy amintsika ity.
miamparitaka ny fako mandritry ny vanim-potoam-pahavaratra. Mbola tsy tapitra ny valanaretina Covid-19 nefa mahatonga ny aretina hafa irongatra indray izany fiparitahan'ny loto sy ny fako izany toy ny pesta sy ny tazomoka. Mila mandray andraikitra ny tsirairay manoloana izany fa tsy tokony hiandry ny hafa foana na ny fitondram-panjakana ihany koa. Be dia be ny aretina azo amin'ny loto. Tsy tanisa fotsiny hoe ny pesta ny lalitra amin'izao betsaka misidina makany amin'ny tsofoka makany an-trano. Ny aretina mahatramaro ny mikroba zany dia tafiditra ao anatin'ny loto daholo ao anatin'ny fako. Le izy tena miteraka aretina mihitsy le fako. Tsy vita mandoto tanàna le izy fa tena miteraka mahabe voalavo, mitondra aretina be dia be. Surtout amin'izao vaninandro iainantsika izao fa ny aretina mandalo eto Madagasikara dia tena manahirana fiainana andavanandro mihitsy le izy. Na dia ny andalovana eo amin'ilay fako aza tena makamo fa tena miparitaka le fofona. Araka ny vaovao iray androany izao, tovovavy kely 12 taona no namoy ainy vokatry ny valanaretina pesta ny 17 oktobra lasa teo tany Anjozorobe. Araka ny angom-baovao hatrany, fa nefa ny amin'ny tovovavy kely voalaza fa matin'ny pesta io izany ireo namoy ainy noho ny pesta teto Madagasikara nandritra ity taona 24 ity. Ka raha tsy voaferaka izany ny fiparitahan'ny fako indrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao dia hiverina irongatra indray ny pesta ary handripaka olona maro. Tena ho andraikitra ho an'ny tsirairay ilay izy fa tsy jerevana ho an'ny fitondram-panjakana ihany. Ny fahatsiarovan-tena ny tsirairay dia ny matosany nasiana ny baka ordira dia tokony tsy hiparitaka aty avelany ny fako fa tokony izay manary fako rehetra dia arotsaka ao anatin'ny baka ordira daholo. Dia raha mbola tsy tonga ny olona tokony haka amin'ny baka ordira dia tokony mba samy ampirina ny azy daholo ny olona tsirairay avy atsapa-tena an'izay daholo satria miakina amin'ny tsirairay ilay izy. Tokony hoe samy mitandrina zany fa tsy andrele olona le makafako foana vo samy atsapa-tena fa tokony samy mitandrina hoe samy manao madio. Ilaina ary ve ny fametrahana sazy ho an'ireo olona minitsy manara-dalàna manary fako endrehetreny. Manentina ireo tompona andraikitra isan-tsokajina misana izany ihany koa mba handray andraikitra avy hatrany fa tsy andry ny fako efa mihoatra ny fitoerany vao miroso amin'ny fakana azy eny amin'ireny daba-pako ireny. Fa miantso amin'ny fanampiana ireo tratry ny tsy fanjarian-tsakafo any amin'ny faritra atsimo ny komity ho an'ny fampiavana-pirenena. Ny BNGRC no misahana ny fandraisana ireo fanampiana avy amin'ny malala-tanana rehetra. Sakafo mandina ny 700 taona no efa voazara tany Antsimo araka ny fanazavany avy ao anivon'ny ministeran'ny rano. Iainga amin'ny alarobia ho avy izao ireo fanampiana ara-tsakafo ireo sy ireo fiara izay mpitatitra rano fisotro madio. Nahazo fanampiana avy any amin'ireo mpiara-mombona antoka aminy kosa ny banko an'ny sakafo eto Madagasikara ary dia hoenty ny Fenoaja Arianna sy Stéphane Rakotomalala ny antsipriany izay. Manao antsoavy amin'ny firaisan-kinam-pirenena entina hanampiana sy ny hitondrana fanomezana ho an'ireo mponina any Atsimo ny filan-kevitry ny fampihavanana malagasy ny CFM manoloana ny haintany izay mitondra voka-dratsy maro ho an'ny mponina any an-toerana. Nalamafy ny CFM fa eny amin'ny birao maloha tena misahana ny loza voazanahary no anaterana ireo fanampiana avy amin'ny mpiray-tanindrazana ireo. Tsy misy tokoa mantsy ny fampihavanana raha tsy eo ny firaisan-kina satria vohikava mahatratra ary trano tsy misy avaratra ka izay tsy malena no ialofana. Mafy dia mafy ny manjohan'ireo avantsika ireo, mijaly ary mamoy aina mihitsy aza. Ny BNGRC sy ny rano-tsamangaikany mifampitantana mpitondra sy ireo vondrom-paritra hitsinjaram-pahefana no rafitra afaka anao ny fitondrana sy ny fitsinjarana ny fanomezana mba ho amin'ny fomba aradrariny izany. Manana ivitoerana miandraikitra ny keriny faritra tsirairay any Atsimo tahaka ny zava-nisy tamin'ny coronavirus. Ireo toerana ireo no manana ny antontanisandreo olona hianjadin'ny kere. Mbola tsy fantatra mazava anisan'ireo olona namoy ainy noho izany. Tsy afaka mamoaka isa ihany koa ny BNGRC raha tsy mahazo tazitra avy any an-toerana. Misy ny fakana anahan'ireo olona any fotony iarany tsy fanjarian-tsakafo mba hialana amin'ireo pisoloky. Tatoato dia malaza koa ny faux sinistre, misy olona voky, misy olona mipetraka amin'ny trano tsara, misy olona manan-karena fa noho ny fitiavan-tena, fitiavan-kely dia milahatra handray ilay fanomezana. Nefa zay ny anentanana antsika fa aokare zay tena touché le tratra ny phase 4 aloha no homenan'ireo fanampianareo sy vivana.
Ireo amin'ny sokajy faefatra no laharam-pahamehana amin'ny fanampiana ara-tsakafo araka ny fanazavana avy amin'ny BNGRC hatrany. Nahafahana nanangona fanampiana ara-tsakafo 570 taonina ny hetsika tolo-tanana mahakama ho an'ny atsimo, lafarinina 570 taonina, katsaka voatoto 100 taonina, rano 30 siterna ary menaka 500 litatra. Ny bankin'ny sakafo eto Madagasikara ihany koa dia manana voamaina sy legioma 220 taonina ary menaka 20 taonina. Mitentina 5,720 tapitrisa ariary ny vola voango ny fikambanana Bovimaka nahafahana ny vidy ireo fanampiana ara-tsakafo ireo. Mpiara-miombonantoka maro no niara-ny salata ao anatin'izany, misy ireo avy eto an-toerana sy avy any ivelany. Mahakasika ireo olona 5,000 voalaza fa tratry ny tsy fanjarian-tsakafo mahery vaika tao Tsivory, namaly ny mahakasika izany ny solombavam-bahoaka voafidy any amin'ny distrika n'Amboasary Atsimo. Fa ny masera zany mandray tagnana an'izay tena hoe tena reraka zay ao Tsivory fa le olona 5,000 igny tsy 5,000 akory igny. Zay ny tsara hoe tsy 5,000 akory igny olona tonga teo igny zany. Za aloha tsy nanisy fa tsy ampy 5,000 le olona tao. Naheno zany zareo fa tonga any gouverneur ny Anosy de mba nihazakazaka tagny zany ry zareo hoe sao de efa misy zavatra hitadiavana anay amin'ny recensement nefa misy tokoa fa ho an'le olona tena marefo aloha tsy maty isan'andro zany agny. Za tena avy agny vao tonga io maraina io fa nagnenjika an'ity fotoana ty ary misaotra ny reto olona zay tena nitsinjo tanteraka anay zany nagnampy. Amin'ny alarobia izao no anainga ireo fiara hitondra ireo fanampiana ara-tsakafo sy rano any amin'ny faritra atsimo ireo. 5,3 alina ireo olona hisitraka izany any amin'ireo distrika sy voakasika ao amin'ny faritra Anosy sy Androy. Famanany amin'ny mety tsy antotosana ny lalao ifanandrina ny Bareny Madagasikara sy ny elefanta avy any Côte d'Ivoire ny mpanazatra malagasy Nicolas Dupuis raha nanontaniana tao amin'ny RFI ny farany herinandro lasa teo lalao izay ho tanterahana any Côte d'Ivoire amin'ny 14 ny volana novambra ho avy izao izay andrasana hatreto raha misy ny fiovana. Aina ivoaka amin'io fotoana io mantsy ny voka-pifidianana ho Côte d'Ivoire ka aina ny mety sy ny korotana any an-toerana andrasan'ny mpanazatra Nicolas Dupuis araka izany fanapahan-kevitry ny mpitantana baolina kitra mahakasika ny tranga ao Côte d'Ivoire. Tsy maintsy andrasana aloha ny fotoana ivoahan'ny valim-pifidianana filoham-pirenena ao Côte d'Ivoire, mbola ho ela anefa izany vao hivaly, izay no olana. Izahay anefa ho tonga amin'ny fotoana io ka matahotra izahay tsy te hitondra ny mpilalaoko amin'ny savorivory any an-toerana aho, izao ihany koa tsy te handeha. Anisan'ireo nambarany mpanazatra ny Bareny Madagasikara Nicolas Dupuis nandritra ny fivanianany tao amin'ny RFI io raha naneho ny heviny mahakasika ny lalao ifanandrina ny Bareny Madagasikara sy ny elefanta avy any Côte d'Ivoire amin'ny 14 ny volana novambra ho avy izao izy. Io daty io izay mety ho fotoana ivoahan'ny voka-pifidianana ao an-toerana ka iny ny mpanazatra Nicolas Dupuis sy ny korotana amin'ny fotoana tongavany mpilalao ao Côte d'Ivoire na anatanterahana ny lalao eo amin'ny rotonta. Ao Côte d'Ivoire izay niakatra ny hafanana ara-politika tatoato noho izy ireo miatrika ny fifidianana. Ny mpanohatra ny voka-pifidianana ao Côte d'Ivoire raha teo izay fananao fanambarana andro vitsy izay fa anao fihetsiketsehana manoloana izay voka-pifidianana misy eo. Ankoatra ny hafanana ara-politika ao Côte d'Ivoire dia olana iray ho an'ny Bareny Madagasikara ihany koa ny tsy fahafahan'ny mpilalao sasany noho i Frantsa sy ireo firenena hafa ao Eropa izay nanapa-kevitra ny hiditra amin'ny fihiboana indray. Anefa miainga avy any ireo mpilalao malagasy andray anjara amin'ny lalao. Araka izany dia andrasan'ny mpanazatra Nicolas Dupuis ny fanapahan-kevitry ny mpitantana baolina kitra mahakasika ny tranga ao Côte d'Ivoire. Fa tsy azo atao intsony ny mikarakara antotan-taratasy mifandray amin'ny fahazon-dalana amily na ny permis raha toka tsy misy rendez-vous na famandria-potoana mialoha araka ny fanazavana voaray. Io kosa no fomba fiasa vaovao entiny SIM eny Amboda manamaivana ny fasairanan'ireo olona izay tsy maintsy miandry laharana mandritra ny ora maromaro teo aloha sy ho fisorohana ny fitangorongoronana ihany koa raha araka ny fanazavana. Amin'ny alalan'ny boky firaketana manokana na ny registre no ampiarana izay fomba fiasa vaovao izay ary dia hoentina atao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny mahakasika izay.
Tsy hisy intsony ny filaram-be eto Amboda ho an'ireo anamboatra permis na ireo an'olony very na ireo anampy kategoria sy ireo lany médical manomboka izao amin'ny alalan'ny rendez-vous nafakana fotoana mialoha ihany sisa no andraisana azy ireo raha ny fandaminana vaovao napetraky ny SIM. Tsy ilainy intsony ny milahatra ety amin'ny SIM Amboda fa manomboka izao dia misy olona natokana ary misy registre manokana nosokafana andraisana an'ireo famandriana fotoana ahafahana mametraka ny antota-taratasy fangatahana mamily fiarakodia. Tsy misy intsony zany ny antony tokony ilaharana satria io registre io dia misokatra manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 4 ora tolakandro. Tsara mariana fa rehefa le maka an'ilay rendez-vous le olona dia tsy maintsy isy tenany mihitsy no tonga eo aloha voalohany, faharoa tsy maintsy miaraka amin'ny antota-taratasy izy ary eo no ihany zany dia ataony fanamarinana an'ilay antota-taratasy ary romariana eo anaty taratasy zany ilay andro sy ilay fotoana rendez-vous azony zany. Manomboka amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 4 ora tolakandro ny fandraisan'ireo aka rendez-vous ny tompony ihany no manao izay famandriana fotoana izay miaraka amin'ireo antota-taratasy rehetra ilaina. Eo no anaovana ny fanamarinan'ireo antota-taratasy ireo ary omena avy hatrany ihany koa aorian'izay ny taratasy kely misy ny fotoana tokony hanantonany eny amin'ny SIM. Anafainganana sy hanatsarana kokoa ny fomba fiasa ao anatin'izany ny fampiasana ny registre manokana. Napetraka io fepetra io zany mba hiadina amin'ny kolokolo satria izay nanokafana an'ilay registre manokana mba ahafahana mijery ahafahan'ilay olona mijery zany hoe aiza no metimety aminy sy mbola malalaka. Efa feno ny rendez-vous hatramin'ny 12 novambra ho avy izao an'ireo mila manao fikarakarana aorian'io izany hoe manomboka ny 13 novambra indray vao hisy fotoana malalaka ho an'ireo famandriana mikasika ny fikarakarana ireo antota-taratasy voalaza etsy ambonin'ireo. Amarana ny vaovao ary isika ary dia omenanao ny vinavina ho mety ho tetry ny andro an'ny rahampitso. Paperline, le choix de votre succès. Any amin'ny faritra Diana sy Sava avy hatrany ary no omenanao 20 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Diana raha toa ka 20 degré Celsius ny any Sava. Tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius kosa ny maripana farany ambony hitantsika izany ao amin'ny faritra Diana. Ao amin'ny faritra Boeny, Melaka, Sofia ary Betsiboka kosa indray dia Ibalika ny masoandro. Maripana farany ambany ao amin'ny faritra Boeny 13 degré Celsius ary 13 degré Celsius koa ny ao Melaka. Any Sofia ahitantsika ny maripana farany ambany 20, Betsiboka ihany koa dia torak'izay 20. Ny maripana farany ambony tsy fanalavitra fa eo amin'ny 13 degré Celsius eo avokoa hitantsika izany ao amin'ny faritra Boeny raha toa ka 13 degré Celsius ny ao Melaka, ny ao Sofia 13 degré Celsius ary 13 degré Celsius ny ao Betsiboka. Ivadika kely ao amin'ny faritra Loatra Mangoro Analanjorofo ary Antsinanana 15 degré Celsius ny maripana farany ambany ao Loatra Mangoro raha toa ka 12 degré Celsius izany ny farany ambony. Any Analanjorofo kosa indray 12 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 20 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any Antsinanana 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 19 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ivadika ao amin'ny faritra Ibongilava Itasy Analamanga ary Vakinankaratra kosa indray. Ho an'ny faritra Ibongilava 20 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafakatra hatrany amin'ny 30 degré Celsius ny maripana farany ambony. 19 degré Celsius ny maripana farany ambany any Itasy raha toa ka 19 degré Celsius ny maripana farany ambony. Ho ambanin'izay kosa ny eto amin'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra 13 degré Celsius ny maripana farany ambany eto amin'ny faritra Analamanga raha toa ka 12 degré Celsius ny maripana farany ambany any Vakinankaratra. 20 degré Celsius ny maripana farany ambony ao Analamanga raha toa ka 20 degré Celsius ny maripana farany ambony ao Vakinankaratra. Any amin'ny faritra Amorimani kosa indray 13 degré Celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 15 degré Celsius ny maripana farany ambony. Any amin'ny faritra Matsiatra ambony
20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafekatra hatrany amin'ny 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Ao Iorombe dia ibalika ary tsara ny andro 15 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafekatra hatrany amin'ny 30 degré celsius ihany ny maripana farany ambony. Amin'ny faritry Ivadovavy Fidivinany 20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 20 degré celsius ny maripana farany ambony. Ao Atsimo Antsinanana kosa indray 20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka tafekatra hatrany amin'ny 15 degré celsius ny maripana farany ambony. Amaranantsika ny vinavina mety ho toetry ny andro any Rapitsy ao amin'ny faritry Menabe, Atsimo Andrefa, Androy ary Anosy. 20 degré celsius ny maripana farany ambany ao Menabe sy Anosy. Raha toa ka tafekatra hatrany amin'ny 13 degré celsius ny maripana farany ambony ao Menabe. 20 degré celsius kosa ny ao Anosy. Ao Atsimo Andrefana kosa indray 20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré celsius ny maripana farany ambony. Ao Androy 20 degré celsius ny maripana farany ambany raha toa ka 13 degré celsius ny maripana farany ambony. Ireny ary no masaka azona totra tompoko lasy tompoko vavy manome fotoananao any Rapitso indray veloma tompoko. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Tiara, ny tsiron'ny voankazo manolotra anao ny Le JT. La saveur ultime des fruits. Mpianatra tsy aisaina no mahay zava-baovao isan'andro. Premier Plus, miatsara hatrany ho an'ny fahombiazanao. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Sakafo mifandanja sy ara-pahasalamana, ampiasao ny Elvia soja sy Elvia tournesol. Elvia, nanolotra ho anao teo ny Le JT. Dès maintenant, choisissez parmi nos formations et rejoignez. Le CNAM vous a présenté Le JT. Apprendre au CNAM change votre vie. Yes, oui CNAM. Ny dentifrice en shore nanolotra anao ny Le JT. Dentifrice en shore, nif salam, fiainana salam, amin'ny vidiny ariary. Ropotonany kolokoloana ny zanatsika. Nanolotra ho anao ny Le JT. Efa 100 ariary zao singa ny iray a. Itel nanolotra ho anao teo ny Le JT. Itel série 16, selfie ia ho antsika rehetra. Tsara kokoa noho ny hafa. Ny savony nosy no savony tena fampiasan'ny dokotera sy ny mpampi velona satria ny savony nosy no tena savony. Savony nosy nanolotra ho anao teo ny Le JT.